Mirabanoza e manaraka izao fandaharana izao. Jesus Kristy sy ny fitoerana masina, izay no fampianarana rahainao atao agnatin'ity fandaharana ity. Ivavaka isika mialohany irosoantsika amin'ny famelabelarana sy fianarantsika ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra ray masina, mitiza indray ianao hiaraka aminay eto amin'ity fandaharana ity, hampianatra anay ny teninao, ary aoka ny teninao itoetra ao anatinay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Jesosy Kristy sy ny fitoerana masina, izay no fampianarana arahinao agnatin'ity fandaharana ity. Jery an-dalateny ao amin'ny soratra masina isika, izay voasoratra ao amin'ny Exodus toko fahadimy amby roapolo, ka ny andininy fahavalo. Vakitsika ny Exodus toko fahadimy amby roapolo, andininy fahavalo. Ary asovy manao fitoerana masina ho ahy izy, dia onina eo aminy aho. Ny baiko ireo mpitarika ny vahoaka Israely Andriamanitra mba hanamboatra fitoerana masina, toerana anankiray izay natokana ifandraisan'Andriamanitra amin'ireo vahoaka Israely ireo, toerana ihany koa izay ahafahan'ireo vahoaka Israely manatanteraka fanompom-pivavahana, fangatahana, famelan-keloka, fibebahana atao amin'izany Andriamanitra izany. Ovakitsika izay voasoratra ao amin'ny Hebreo toko fahasivy andiny faharoa ka hatramin'ny andiny fahafito. Fa nisy tabernakely voavoatra, ny efitry voalohany ilay atao hoe fitoerana masina, izay nisy ny fanaovan-jiro sy ny latabatra ary ny mofaseho. Ary ny ao anatin'ny efitra lamba faharoa no nisy ny tabernakely izay atao hoe ny fitoerana masina indrindra, izay nisy lovia volamena fandoroana didikazo manitra sy ny fiaran'ny fanekena, izay voapetaka takela-bolamena avokoa. Ary tao anatin'io nisy ny vilany volamena izay nitoeran'ny mana sy ny teny arona izay nitsimoka, ary ny vato fisaka ny fanekena. Ary teo ambony io koa ny kerobima nisy ny voninahitra izay manaloka ny rakotra fanaovam-panavota tsy azona ilazaina tsirairay ireo ankehitriny. Andeha fahaeny, ary rehefa voavoatra toy izany ireo zavatra ireo, dia miditra mandrakariva ao amin'ny tabernakely voalohany mpisorona hanefa fanompom-pivavahana. Fa ny faharoa kosa no idirany mpisorona be irery ihany, indray mandeha isan-taona, ary izy aza dia tsy miditra raha tsy mitondra raha izay atery noho ny antenany sy ny fahadisoana nataon'ny olona amin'ny tsy fahalalàna. Hitatsika tamin'igny an-dalan-teny izay novakitsika teo iny, ny amin'ilay fitoerana masina izay misy hevitry anankiroa, fitoerana izay nanatanteraka fanompom-pivavahana. Ilay hevitra voalohany ilay antsoina hoe efitra masina, ao zany no anatanterahan'ireo mpisorona ny fanompom-pivavahana isan'andro isan'andro. Ary misy ihany koa ilay efitry faharoa, de ilay efitry masina indrindra, mpisorona be ihany no miditra ao anatiny zany efitry masina indrindra izany, indray mandeha isan-taona. Ity fitoerana masina ity dia fanompom-pivavahana. Ao anatin'ity fitoerana masina ity dia nanaovan'ireo zanak'Israely fanompom-pivavahana isan'andro isan'andro, ary ato ihany koa zany anatanterahan'izy ireo fanompom-pivavahana fanavotana indray mandeha isan-taona. Jesosy Kristy sy ny fitoerana masina, inona moa ny antony anarantsika izany lohahevitra izany? Inona moa ny antony anarantsika izany fitoerana masina, toerana izay nampiasain'ireto zanak'Israely izay nifandraisan'izy ireo tamin'Andriamanitra izany amin'izao vanim-potoana izay misy antsika izao? Raha mamaky antsika ao amin'ny Hebreo toko fahavalo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo, dia mazava ny antony. Izao ny vakinteny, Hebreo toko fahavalo
andiny voalohany ka tamin'ny fahatelo ary amin'izany zavatra iza lazainay izany dia izao ny fotony manana mpisorona be toy izany isika dia ilay efa mipetraka eo amin'ny ankavanany seza fiandrianany avo indrindra any an-danitra fanao fanompom-pivavahana ao amin'ny fitoerana masina izay tegna taberna kely izay nahorin'ny tompo fa tsy olona fa ny mpisorona be rehetra dia tendrena anatitra fanomezana sy fanatitra ary izany dia tsy maintsy manana hateriny koa izy hitatsika tao anatin'ilay fitoerana masina zay natanterahan'ireo mpisorona fanompom-pivavahana fanelanelanana ho an'reto vahoaka israely reto efa manatanteraka izany fanompom-pivavahana izany izy ireo dia tsy maintsy mitondra fanatitra ho an'ny tenany ihany koa fa jesosy kristy kosa voalaza teo amin'igny andininy iny jesosy kristy dia mpisorona ary mpisorona be any an-danitra any niditra ao amin'ilay fitoerana masina zay tsy nataon'ny tagnan'olombelo fa nataon'ny tagnan'andriamanitra tsy mba nitondra fanatitry tahaka ireo mpisorona teto ambony tany izy fa ny tena no fanatitry no entiny ao amin'izany fitoerana masina izany ny rany no entiny ao amin'izany fitoerana masina izany ho fangatahana famelan-keloka sy ho fanadiovana ny fahotantsika olombelona tsirairay avy raha toy izantsika io vakiteny ao amin'ny hebreo toko fahasivy ka ny andiny fahefatra ambyroapolo ka hatramin'ny andiny fahenina ambyroapolo dia mazava ny afatra izay manambara fa jesosy kristy ilay mpisorona be niditra tao amin'ilay fitoerana masina zay tsy nataon'ny tagnan'olombelo dia nanatanteraka fanompom-pivavahana tsy mba nitondra ranjanak'olo izy fa raha ny tena no ny enty vakitsika izany andalantery zay manambara izany eo amin'ny hebreo toko fahasivy andiny fahefatra ambyroapolo ka hatramin'ny andiny fahenina ambyroapolo fa kristy tsy mba niditra tao amin'izay fitoerana masina nataon'ny tagna izay tandindro ny tena fitoerana masina fa ho any an-danitra tokoa mba hiseho eo anatrehan'andriamanitra ankehitriny ho antsika ary tsy niditra izy mba anatitra ny tenany ary tsy niditra izy mba anatitra ny tenany matetika tahaka ny mpisorona miditra amin'ny fitoerana masina isan-taona mitondra ny rany zavatra hafa izany hoe jesosy kristy ilay mpisorona be tsy niditra matetika tahaka nataondreo mpisorona reo isan-taona ao amin'izany fitoerana masina izany mitondra ranjanak'ondry fa ny tena no ny rano no nentiny ho fanatitry satria izany fanompom-pivavahana tanterahany reto mpisorona reto amin'ny fitoerana masina izany dia tandindo n'ilay fanompom-pivavahana izay ho tanterahany jesosy kristy any amin'ilay fitoerana masina tsara lavitra izay andriamanitra no nanolony azy fa tsy tagnan'olombelona ao amin'ny fitoerana masina io jesosy kristy no manatanteraka izany fanompom-pivavahana izany mitondra ny rany izay nalatsa teo amin'ny azy fijaliana izay rany nasemin'ireo zanak'ondry ireo fanatitry isan-karazany nitanterahan'ireo zanak' israely ho fangatahana famelan-keloka ho an'andriamanitra dia maneho an'i jesosy kristy ireny fanatitra ireny ry ava-malala izany no tiany bokyny hebreo ambara amintsika tsirairay avy anao zay magnaraka izao fandaharana izao toy izantsika ny vakiteny satria raha mijery antsika ao amin'ny bokyny hebreo toko fa efatra andiny fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny fahenina ambin'ny folo dia misy afatra no ampitain'ny mpanoratra ny baiboly eto amintsika tsirairay avy izay mampiasa zany baiboly zany aminao zay magnaraka izao fandaharana izao nareo vakitsika ilay afatra zay voasoratra ao amin'ny hebreo toko fa efatra andiny fa efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny faha iny ambin'ny folo ovakitsika izany andalanteny izany koa satria isika manana mpisorona be lehibe izay lasa namaky ny lanitra dia jesosy zanak'andriamanitra aoka isika hiazona ilay efa nekentsika fa isika tsy manana mpisorona be izay tsy mahay miara-mitondra ny fahalementsika fa izay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka atsika kanefa tsy nanana ota ka aoka isika hanatona seza fiandrianan'ny fahasoavana
amin'ny fasahiana mba hazoantsika famindrapo sy hahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahory. Eto ry havagnaby, anao izay magnaraka izao fandaharana izao, ampy ho antsika tsirairay avy ny fahasoavan'ilay Jesosy Kristy, ilay mpisorona be, ilay mitondra ny rany, rany izay tsy manan-tsiny teo amin'ny azo fijaliana. Ndrindray moa izany antsika matetika maharegny ny hoe fahasoavana no namonjena antsika, fahasoavan'i Jesosy Kristy, izany hoe raha itsorony ny koragna eto, izany fahasoavan'i Jesosy Kristy izany dia manambara amintsika tsirairay avy fa ny fanompoam-pivavahana izay misy mpagnelagnelana mitondra fanaty tahaka nataon'ireto zanak'Israely, fa izay teo amin'ireo mpisorona ireo mibebaka miaiky ny heloka eo anatrehan'ireo mpisorona ireo, dia tandindo izany, efa tanteraka izany raha maty eo amin'ny azo fijaliana Jesosy Kristy. Tsy ilaina intsony mitondra fanatitra, fanatitra fangatagna famelan-keloka, manato nareo mpitondra fivavahana, mikonfesy izany fahotana izany tahaka nataon'ireo zanak'Israely mitondra fanatitra ka mametraka ny tagnany eo ambony lohan'ilay zanak'ondry ary mamono izany zanak'ondry izany eo anatrehan'ny mpisorona. Tandindony izany, tandindo ilay fanatonantsika Jesosy Kristy ao amin'ilay fitoerana masina izay tsy nataon'ny tagnan'olombelo hany an-danitra any. Tsy ilaina intsony rehefa malala ny mpagnelagnelana tahaka izany, fa Jesosy Kristy efa maty, izany no fahasoavana ho antsika tsirairay avy. Raha mandika izany didin'Andriamanitra isika, diso meloka anatrehan'Andriamanitra isika, tsy maintsy mibebaka mifona isika, mangataka famelan-keloka, manatona izany Jesosy Kristy izany ao amin'ny fitoerana masina izay ankehitriny. Voalaza amin'ny bokin'ny Hebreo izany, ao amin'ny fitoerana masina indrindra any an-danitra any, mifona sy magnelagnelana zaho sy anao isika mianakavy eo anatrehan'Andriamanitra amin'izany fahotana izay ataontsika tsirairay avy izany. Mazava ny voalaza ao amin'ny bokin'ny Epistily izay nysoratan'ny John, ao amin'ny John voalohany, toko voalohany ka ny andininy fahasivy izany no vakitsika. Vakitsika izany an-dalan-teny izany: raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny fahamarinana rehetra. Ilay tsika ny miaiky ny fahotantsika, raha mandika izany didin'Andriamanitra izany antsika, raha manota eo anatrehan'Andriamanitra isika, fahasoavana nomen'Andriamanitra isika, dia ilay rany nalatsany teo amin'ny fijaliana ho famelan-keloka ho antsika tsirairay avy. Ilay tsika rehefa malala manatona izany Jesosy izany, miaiky ny fahotantsika, mibebaka noho ny fahadisoana izay nataontsika, ary matoky sy marina izany Jesosy Kristy izany amela ny fahotantsika ary anasa ny heloko rehetra vitantsika ary agnadiotsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hanotanareo. Tsy midika izany rehefa misy an'i Jesosy Kristy izay mifona, mibebaka, magnelagnelana antsika anatrehan'Andriamanitra ka handika ny didin'Andriamanitra isika, ka agnantsinotsino izany lalàna izay nomen'Andriamanitra isika izany. Ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andiny voalohany dia milaza amintsika: anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hanotanareo, ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'iray isika, dia Jesosy Kristy ilay marina, ary izy no avotra noho ny fahotantsika, ary tsy noho antsika ihany fa ho an'izao tontolo izao koa. Manana solovava isika tahaka ireo mpisorona izay nanatanteraka izany teo anatrehan'Andriamanitra miaraka tamin'ireto zanak'Israely. Ireo mpisorona ireo izany no misolovava ireto vahoaka Israely, mibebaka, mangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra. Fa eto kosa rehefa malala, Jesosy Kristy izay tandindo izany mpisorona, izay mifona, nanao fanompoam-pivavahana, magnelagnelana ireo zanak'Israely izany eo anatrehan'Andriamanitra. Ka raha rehefa maty eo amin'ny azo fijaliana Jesosy Kristy dia foana izany
fanelany lana ataon'ny mpisorona izay magnelagnelagna ny fahotany reto vahoaka Israely reto amin'Andriamanitra. Anao zay magnaraka izao fandaharana izao, nambara aminao izany fampianarana izany. Misy ilay Jesosy Kristy, ilay mpisorona be, manao fifona, mangataka famelan-keloka ho atsika olombelo tsirairay avy eto ambony tany. Tsy midika nefa izany ka azotsika ataony manota, fa raha sanatria ka lava isika dia manana izany Jesosy Kristy izany isika. Aoka hanatona azy isika amin'ny fahasahiana, aoka hanatona azy isika hibebaka ny fahotana rehetra zay vitatsika, hangataka ny famelan-keloka, atonga atsika ho madio, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Zao ny hafatra izay vakitsika farany, vakitsika ao amin'ny Jaona voalohany, toko voalohany ary ny andiny fahasivy. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika ka magnadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha tegna mibebaka isika, magneky iala amin'ny faharatsiana, magneky fahadiso ka tapa-kevitry hiala amin'izany fahadisoana izany, ohatra nangalatra, namono olo, navandy, tapa-kevitry fa hiala amin'izany fahotana izany, anao zay magnaraka izao fandaharana izao, raisy ny fanapaha-kevitry manatona an'i Jesosy Kristy amin'ny fibeba. Mibeba, mivava, ary aoka ho vita fihavanana amin'izany Jesosy Kristy izany ianao. Satria Jesosy Kristy no magnelagnelagna ny fahotantsika, magnelagnelagna ny fahotanao eo anatrehan' izany Andriamanitra izany. Ary tiako ny hivavaka ho anao, anao zay magnaraka izao fandaharana izao, ka hametraka ny fiainanao eo anatrehan'Andriamanitra, ka mba hahatonga anao hanatona isan'andro isan'andro hiaiky ny fahadisoanao, hanatona isan'andro isan'andro hibebaka amin'ireo heloka izay rehetra vitanao. Hivavaka isika. Andriamanitra iray masina io, miteza ianao hamindra fo aminay, ary ianaranay androany fa ho amin'ny fitoerana masina indrindra ianao any an-danitra agny, mangataka famelan-keloka, mibebaka ho anay. Andriamanitra iray masina io, ampio izay mba tsy handika ny didinao, tsy hanota eo anatrehanao, ary aoka anao hanadio ny heloka rehetra izay vitanay, ka mba ho mendrika ny seza fiandrianana izahay. Tominay ny vavy angatany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.